Palmera Bazika mpanaraka ny fandarana dinika somary fantoka amin'ny tontolon'ny toekarena sy ny fizahantany no fandarantsika androany. Andriamatoa Faly Ramakavelo noho izany no vahintsika mpamakafaka ara-toekarena ny tenany sady mpampiofana ihany koa moa amin'izao fotoana izao eo amin'ny sehatry ny fizahantany. Faly miarabanao Faly Ramakavelo tonga sy eto amin'ny fandarana dinika. Miarabanao dia miaraba ny olona mpijerintsika koa. Nasaina manokana ianao satria misokatra, miverina misokatra ny lanitry Madagasikara na ny sisitany ngamba moa, sisitany ranomasina nefa na hatramin'izay misokatra ho an'ny entana ihany, misokatra ho an'ny entana ihany koa. Fa ny resantsika anazy ngamba dia misokatra ho an'ny mpizahatany indray aloha izany izao ny lanitry Madagasikara. Anisany efa nitondra famakafaka na mikasika an'izay ihany ianao tao anatin'ny heritaona mahery kely satria niteraka olana be ny fikatonany sidina isan-karazana ampizahantany. Misy karazana bilan kely azontsika atao ve aloha tao anatin'izay fepotoana hoe nampikatona ny lanitry Madagasikara ho ampizahantany zay Faly Ramakavelo, dia rehefa avy eo ntsika mijery ahoana fomba tokony hiatrehana no avy ny bilan azo atao aloha dia ngamba iaraha malala fa simba ny ekonomia antsika tao anatin'izay heritaona izay. Hita zava-misy mihitsy hoe betsaka ny entreprise sahirana, misimihitsy ary voatezan'ny katona, betsaka ny olona very asa. Hitantsika io zao Hermad dia anisan'ny société tena sahirana mihitsy a. Ny antony mahasahirana ny Hermad eo moany efa zavatra nitranga teo aloha, fa anisan'ny tena ny antony nahatonga andreny dia letsika ny katona, le nakatona amin'ny frontière. Donc le manakatona amin'ny frontière misy conséquence angeza be mihitsy amin'ny ekonomia le izy, ary zay indrindra mahatsara hoe tena mila sokafana le izy a, satria raha vao tsy mitandrina tsika foatrany hoe hoentin'ny fahatahorana fotsiny vao mainka aloza ny zavatra mitranga. Io moa zany betsaka mampitahan'le hoe resaka covid ity amina ady filoham-pirenena zao miteny hoe miady amin'ny covid tsika, ary tsy izy rery fa betsaka mihitsy filoham-pirenenaran'izao tontolo zay sa rehefa resaka ady zany angenao hoe dia tsy maintsy misy foana maty, tsy misimihitsy hoe andeha hiady dia tsisy maty. Fanjaranao tarikady no mahita hoe ahoana ny stratégie, ny fomba tetikady hoentina miady amin'ly izy a mba sady vitsy ny maty no mandresa ianao mivoaka avy eo. Zany hoe mila tokony nazavana tsara ny vaoaka malagasy zany le hoe inona ny atao hoe mandresy ary inona le atao hoe vitsy ny maty. Amiko aloha ny fandresena dia mandresy ny fahantrana, satria io ny tena olana goavana eto Madagasikara. Ka raha hoe mandresy ny fahantrana ny tadiavina dia tsy tokony mihitsy nakatona amin'ny frontière, satria ny tsika anisany na hoe tsy nakatona elabe farafaharatsy tsy tokony tsy nakato betsaka nge ny firenena tsy nanakatony. Ny tsika ohatrany hoe frantsay foana nijerevantsika hoe vao manao zao ny frantsay dia iny koa ny ataon'ny gasy, fa betsaka ny firenena tsy nanakatona amin'ny frontière any. Dia reny firenena raha raisintsika zao hoe vao tsy de ela loatra zay a nanao conférence call niaraka tamin'ny ao amin'ny sehatry ny tourisme dia nijery kely ny bilan momba ny tamin'ny heritaona, dia nijerena tamin'ny sehatry ny Afrika firenena tena farak'izay akaikitsika indrindra tamin'ny 2020 ny tsadidiko izay nany tamin'ny 2020 letsika teny période le nikatona antsika iny mihitsiny a, Tanzania nahazo 350,000 touristes nandritry ny heritaona io sana nandritry ny heritaona. Zany hoe mitovy amintsika, tsy mikatona mihitsy zany ny touriste tany Tanzania. Zany hoe ety Tanzania loha betsaka noho izay ny touriste nisy taona izy nikatona ihany, fa tsy nakatony tanteraka fa tena tamina période foy mihitsiny. Tsy mijery akory tsika hoe inona ny nataon'ny olona tany Grèce, inona ny nataon'ny olona tany Amerika Latine etsetra etsetra, fa hoe tena firenena eo akaiky eo. Dia rehefa hoe ohatrany antsika zao hoe ny tourisme ny tena pilien'ny ekonomia antsika akoatra ny minina, dia rariny sitiny tsika raha hoe nametraka stratégie hoe tokony sokafana ihany a fa misy précaution tokony ho raisina. Ary efa jerena nge ny statistika amintsika amin'ny teny zao hoe dia azo atao tsara mihitsy ny mametraka fomba fiady mazava tsara, satria fantatra fa ny olona plus de 80 ans tena voany fa tsy mivahoaka ray manontolo akory, ary fantatra fa hoe misy fomba afaka hitsabona anazy fa tsy hoe zavatra tsy azo tsabona. Marina fa ny lobbyan'ny industrie pharmaceutika manao lobina be mihitsy mba ho vaksine daholo ny olona, ary manao lobina be izy mba tsy ho fantatry ny olona hoe hydroxychloroquine na ivermectine na citromycine zany anisan'ny fanafody manasitrana daholo zany. Fa hita mihitsy le izy hoe nisy lobingeza be ratany a
dia na tsy nahazo nitenenina daholo rehetra rehetra ireny fa tonga dia hoe le vaccination ny atao. Fa ianao zany raha ohatra ka tena tonga saina ianao hoe raha vao mikatona amin'ny frontière dia potika ny ekonomia, dia tokony tena nametraka ianao hoe ny atao hoe fandresena eto amintsika dia ny ekonomia misokatra. Ary ny ekonomia misokatra io ny ahafahantsika mampiditra ny touriste eto amintsika sy mahatonga malagasy tsy sahirana. Ny tena manairana ny tourisme anie zao hoe mora be mihitsy ny manapotika azy. Akatonao fotsiny ny frontière mandritra ny roa volana, telo volana, au moins ianao pendant un an potika ny tourisme anao. Fa le mamerina anazy ange tsy mory. Zany hoe amizay zany tsika zao. De zao zany tsika averina hiatrika an'le famerena anazy amizay a, au moins zany 2022 na 2023 any vao tena iverina zay ny touriste eto amitsika. Ao anatin'izany zany a, zany hoe zay vao mety atratra an'le mpitsidika, zay vao mety atratra régime normal. Zany hoe miverina amle 350 000 landray tsika, tanjona nefa ny 1 million de touriste. Zay zany a ny tanjon'ny gouvernement tamin'izao fotoana zao. De nefany a ny tourisme mirepresente 10% PIB tsika ary ngeza be zany. Ny emploi direct ny tourisme tsy adidiko tsony izay hoe fe 300 000 emploi tsy mbola betsaka noho izay, fa ny emploi indirect mbola betsaka noho izany. Donc zany a tena sinatra stratégika mihitsy io tourisme io eto Madagasikara. Ary zany moa ny tena mahatonga anay hoe mampianatra momba ny resaka fitantanana orinasa ao amin'ny resaka hôtellerie, restauration sy tourisme, satria rehefa voatantana tsara eny sehatra eny dia tena azo atao hoe atonga ezabe ho an'ny firenentsika zany dia izy. Dia mahita hoe raha mbola raha azo atao misaotra ny fitondram-panjakana zany aloha hoe misokatra amin'izay a, satria mba afaka miasa amin'izay a ny sehatry ny tourisme, ary tsy ny tourisme ihany a, ny resaka raha vao resaka ohatrany hoe toekarena tsy vitany hoe mandefa hitana fotsiny ianao na hoe mandefa manao conférence call, marina efa manao conférence call ianao fa hafa ihany le mifanatsitava. Donc ianao rehefa manidy ny frontière tsy vitany tourisme fotsiny no mikatona, fa ny resaka investissement, ny resaka commerce na resaka éducation ara amin'ny ankapobeny dia mikatso daholo, satria matetika misy échange na mpampianatra koa Madagasikara sy ny any ivelany anatsarana ny fampianarana eto amintsika. De reny nikatso daholo tao anatin'ny reny nikatso daholo. De mazava loatra fa misy conséquence angezabe, ary le conséquence angezabe amin'izy izy a mety tsy hitan'ny olona ihany eo, satria ny problème économique amin'ny sakumila fa mety afaka heritaona na roa taona vao tena hitanao ny impactany. De tsika zany zao vao tena mahita ny hoe zao ny impactany le any atsimo ireny any e, marina fa eo ny problème na sécheresse. Fa rehefa nitapahanao ny fifamezivezena régional de mazava loatra fa miena ny flux financier, miena ny flux commercial, miena ny opportunité d'affaire de miamahantra le olona. Akoatran'izany moa hoe misy investissement ngeza be zao any amin'ny sudany a, gaga mihitsy hoe mbola tsy midemara foana nefa tokony créer emploi firy 1 milliard de dollars d'investissement le projet hoe base. Créer 3 000 emplois mana tena farak'izay mahantra ny olona any. De mahagaga mihitsy hoe fa maninona le izy ny tsy atomboka foana nefa sitrany mba asa ho an'ny olona any atsimo. De iny zao président tsika hitantsika hoe manampy tsara nge le manampy, fa ny olona kosa nge tsy afaka hoe assistenao foana hoe iny ianao fa manome vary gony de tsy ampy nge zany iainan'ny olona. Ary ny tena tsara ho an'ny olona nge tsy hoe mandray atao assiste foana hoe omenao fahanina, fa ny tena tsara amin'ny olona de miasa de mba fiera izy hoe manana asa mampidibola. Zay ny tena zavatra tadiavina, fa tsy hoe omenao dan, omenao fanampiana foana. Fa ny tena mety aminy de omenao projet ngeza be ohatra ireny mba hanampiana an'le fantrana ngeza be any atsimo amin'izao, tokony sokafana aingana de aingana, de amin'izay ny olona mba mahita asa de mba miaina tsara ohatra ny olona rehetrarehetra. Ary tsika zany rehefa miteny hoe miady amin'ny fantrany le izy tena tokony hoe tanterahana mihitsiny, ary ahitana hoe aiza daholo ny levier, nytiako tenena am'le levier zany hoe aiza ny lakle an'le izy zany. De ny amiko aloha ny lakle de hoe mila ny investissement ngeza be mila atao a, ny tourisme mila atao a, ampianarina ny olona mba hahita asa etsetra etsetra, de mijanona amin'izay le fahantrano. Ary ny any amin'ny sud tena hitako hoe prioritaire fa tena vao nandeha tany a tamin'ny herinandro teo tena mahantra mihitsy ny olona. Zany hoe resaka fampiasam-bola amin'ny ankapobeny a no tiany fandraramaka velo resana ao anatin' izy a, ny eo tafiditra anatin'izay fizahantany mazava azy a ny fitrindrana arena kibony tanko eriko volazana teo a, tao anatin'ny taona vitsivitsiny efa zay nataoko hoe mihoatra ny 10 taona raha roa ihany ngambany hoe tena hoe tetika asa lehibe a totosa teto amintsika amin'ny resaka fitrandrana QMM tany atsimo a de Ambatovy. Nisy an'io tetika asa bazy io a ny tsatso amin'izao fotoana izao a, inona ny mety hoe anton'izay raha hoe tao anatin'izay 10 taona zay zany ohatra hoe tokony ho betsaka kokoa
ny fampiasam-bola ohatrohatra ndray ny endriny misy lobi nefa ny manakana an'ilay izy, inona ny tokony ataontsika ary? Lobi eto an-toerana ny resahako a, lobi eto an-toerana matetika ny manakana an'ilay izy. Eto amintsika zany a, misy zavatra maromaro no mety mahatonga an'ilay projetra an-dreny ny bloke. Ny voalohany aloha mety eo amin'ilay resaka problème environnemental, hoe mety hanimba ny environnement ary fantatsika amin'izao a fa tena zava-dehibe io resaka problème environnement io. Kanefany a, ny environnement tokony ho fantatsika fa na importantra an'iny ary ny environnement tsisy importantra an'io olona misakafo. Rehefa tena jerenao zany a ny hoe ty ny environnement, ty ny fisakafoanana, ny sakafo ny tena important indrindra aloha voalohany indrindra. Tsika zao samy mahafantatra avydaholo hoe mipolue nge ny petrole, fa ny industrie petrolera ane mbola mandeha foana satria rehefa janao ny petrole dinina tsony nataon'olona io. Nucléaire ane mipolue fa tsy maintsy mbola mandeha dolo ny centrale nucléaire satria raha mijanona ireny dinina ny ataonao. Dia ohatr'izany hoe misy projet ngezabe io a, mety misy impact amin'ny environnement ley izy a, fa rehefa io ny afahanao hoe mampandeha tsara ny ekonomia anao a, dia tokony ataonao a, fa mila fotsiny ianao zany hoe mitandrina tsara mba tsy ongeza loatra le impact amin'ny environnement an'le izy. Zay anakiray. Environnement zany mety possible hoe mampibloke anazy. Ny zavatra mampibloke faharoa de mety hoe le olona ao atoerana mety mahatsapa hoe ohatrany be de be le vola nefa zay ohatrany tsy mahazo ininy. De marina aloha zay fa de tokony mba manao projet social ianao zany a, projet fanampiana ny ao atoerana, fanatsarana amin'ny ny ao atoerana. Zay moa le matetika le atao responsabilité sociale des entreprises. Indrindraindrindra fa ny entreprise ngezabe ohatran'ireny a sura fa tsy maintsy manao an'izany zareo. Ary ny fahatelo mety possible ary efa nisy foana zany teto nanomboka tamin'ny fanjanahantany ka hatramin'izao a, dia mety misy problèmana corruption. Possible misy hoe mangataka commission a, dia tsy azo n'la commission a, dia tsy omeny la autorisation raha tsy azo ny commission. Ary reny zavatra ireny indrindra ny tokony ho foanana. Satria ianao miandry ny commission anao io a, en attendant mety olona firy milina no matin'ny anoanana sy tady ho faty. Noho ny hoe te hivily 4-4 ve mety hitady ve 8 ianao anakiroa telo vilany Paris de zany ve de anapotehanao aminonao ny compatriotinao gasy. De hitako hoe tsy rariny zany a, engane mba tsisy an'izany. Fa ny zavatra hita aloha hatramin'izay de mbola betsaka reo olona manana pouvoir mbola miditra amin'izany resaka izany foana, nefa efa hita mihitsy ny hoe le firenena tena farak'izay mahantra de na de fitsonjovana amin'ny gasy fotsiny ara de hitako hoe fotoana an'izao a tsy tokony atao tsony zany zavatra zany raha misy hoa za tsy miteny hoe misy fa possible misy le izy raha satria fantatra hoe nisy fony zany taloha. De anjaran'ny fitondrana zany hitako hoe mahita hoe tokony inona tsisa ny blocage amin'ireo a, de isorona le blocage de alefa am'izay le projet. Satria ianao inona moa zay vitanao mba manampinampy kely ianao eny an-dalana feno mangataka de mba manampy fa tsisy dikany ene zany mihoatrany hoe pouvoiran'ny fanjakana amin'ny teny mihitsy hoe sokafy am'izay io tonga ny 3000 emploi directa nge en indirecta zany mety tonga any amin'ny 30000 any zany nefa omenao sakafo daholo zany hitanao mihitsy tonga de miadana amin'ny vahoaka raha vao hoe zany fotsiny atao. Resaka averika ny resaka fizahantany any sy resaka arena kibony tany zay resantsika sinao zay a, reo izy ianao no anisany hoe tena tokony hofanohitra ho an'le toekarena malagasy amin'izao fotoana zao, nefa na zany na tinana tsy tiana de mikatso ireo satria ny famatsiam-bola lehibe eo amin'ny arena kibony tany mikatso amin'ny akapobeny a. Ny fizahantany ko mbola vao zao vao hiverina anomboka ho izy ianao afaka roa taona na telo taona zay vao tena hoe mety hiverina iatsara na hiverina amin'ny teo aloha ny isan'ny mpizahatany ho avy a, inona ny tokony hoe vahaolana maika zany amin'izao fotoana zao hoe mba hoe tsy ampikatso be loatra n'le toekarena, inona koa ny sehatrasa hoe tokony hovoizina sy hamafisina sy hitondrana fanampiana mba ampitraka aingakaingana kokoa n'le toekarena taorinona zay heritaona sitafan'zay? Le izy moa zany a tsy mora manao zavatra aloha ary izany zavatra rehetrarehetra zany de hipetraka tsy kelikely daholo. Fa ny hitako hoe tena maika indrindra de tokony ho foanana mihitsy aloha le corruption. Satria le corruption io any mahatonga ny betsaka ange ny tanora mba te hanao zavatra ary betsaka ny olona miresaka fandrarana amin'ny resaka fandrarana ary betsaka ny olona mba mieritreritra hoe raha manao an'ity na resaka informatika anio e, be dabe nge ny société afaka mitsangana manao informatika de manao prestataire ny olona ny ivelany ny afaka mamboly ianao, afaka manao importation ianao, exportation. Fa matetika ny zavatra mitranga rehefa mandeha amina sehatra anankiray ianao a de concurrencen'ny olona ianao a zay tsy mandoa etra firy izy, tsy manao
Na reo amin'ny resaka hetra fotsiny ohatra zao hoe mame vola le olona dia tsy mandoha hetra be loatra, dia ianao zany efa manana problema ianao amina resaka apatsiranana koa ny tena miseho na amina resaka douane. Dia iny zany mba hiencouragena an'le olona, mba hiinvestira, mba hiencouragena an'le olona hoe anao mpandraharaha satria ny fandraharahana no micrée emploi e. Dia hiencouragena andreo tanoratsika ireo a mba anao fandraharahana, dia tokony hoe le corruption mihitsy ny aleo atao zay anafona anazy. Tsy miteny akora hoe ahenana satria rehefa henana io a keloatrany io dia hitombo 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 foana, fa tena hoe atao zay mba hoe anafona anazy tanteraka eto amintsika. Ny faharoa ny fahitako azy a dia formation, mila formena zany a ny tanorantsika na ny olona raha misy tianao reconversion, dia formena izy hoe asotro zao zao fanaovana azy a, formena izy amin'ny fomba fitantanana orinasa, formena izy amin'ny fomba hoe fanaovana marketing, etsetra etsetra. Ary ny fahatelo a dia ny resaka financement. Io koa zany a na ny fanjakana io na ny privé a dia tokony hametraka ohatrany hoe karazana banky, tsy karazana io zany fa banky mihitsiny a mifacilité amin'ny resaka investissement. Amintsika amin'ny teny zao mantsy ny banky avao hoe vao manangana ny tompony ianao, tsisy banky financier anao zany mihitsiny. Fa matetika izy mijery hoe 2 ans 3 ans d'expérience minimum mandeha tsara tonga izy mifinance, nefa ianao amin'ny voalohany iny mihitsy mila vola. Dia indraindray koa ianao a indrindraindrindra rehefa mandeha amin'nyreto zareo microfinance ambony be le taux d'intérêt dia lasa tsisy bénéfice ho anao tsony. Dia eo zany mila mametraka mihitsiny hoe banky a gasy izay tena mitsinjy hoe mampiroborobo andreo amindreo orinasa zany. Dia ny farany moa zany dia ny hoe facilitation amin'ny resaka commerce mihitsy ao anatin'izany amin'ny resaka abati amin'ny resaka droit de douane, hoe mba tena mandeha tsara ny importation sy ny exportation, fa tsy ohatrany hoe indraindray ianao rehefa manao exportation tsy fantatrao ntsony azo atao sa tsy azo atao ty ohatrany vola exportation na volamena zao, tsy hay ntsony azo atao sa tsy azo atao, raha azo atao dia iza manao anazy, ohatrany ny pierre précieuse azo atao sa tsy azo atao, misy tonga dia pierre précieuse ny olona tonga dia raisiny misy tonga dia raisiny ny manam-pahefana fotsiny sezi tsy fantatra ao ntsony hoe ahoana ny droit de propriété etsetra etsetra. Dia ireny zany tokony mazava tsara hoe ao amin'ity sehatra ity a zao ny règle dia manaraka an'iny daholo, fa tsisy hoe ny sasany mahazo manao an'iny, sasany tsy mahazo manao an'iny. Miteny a momba ny pierre précieuse sy ny volamena fa io zany tokony mila réglementation tsara, ny olona zany tokony mahazo manao an'le izy daholo raha tena marina satria tsika nge feny volamina eto Madagasikara. Fa raha ny hevitro a dia tokony hoe fanjakana rery ihany manao exportation, zany hoe le petit collecteur zany a na le olona mpitrandraka volamena dia mivarotra an'le izy a au cours mondial, amin'ny cours mondial hita amin'ny internet a any amin'ny fanjakana. Dia amin'izay mifanjakana manana réserve en or a, dia izy amin'izay avy eo ny mahita hoe varotako ny volamena, azahoana devise na tazomiko le izy. Zay zany ny any satria le exportation illicite hitako hoe be loatra, dia nefa mividina volamena zao efa lafo be a, hitako hoe zay ny ahafahantsika hoe mba mampidibola ho amin'ny fanjakana, dia sady ahafahana manao infrastructure eto amintsika, manatsara ny raharaham-panjakana no ahafahana mety hoe manampy koa région, fokontany, commune zay azo ampiana. Ary tsy volamena ihany nananantsika fa manana semi précieuse tsika, manana ny mine industrielle tsika, manana pétrole tsika. Raha tena marina ny antsika tokony tsisy ahantra mihitsiny. Fa ny problema zany dia eo amin'le règle de jeu foana, eo amin'le fomba fitrandrahana, mahazahoana ny permis d'exploitation a, dia ohatra misy lobby, misy chantage, misy fangatahana kely hoe aiza ny anahy tsy fantatra ntsony. Dia ireny rehetrarehetra ireny tokony esorina daholo a, dia tena hoe mesa amin'izay. Fa milaza aminao a fa raha tena mazava tsara ny règle de jeu eto amintsika ka transparent artisty teny, fa tena hoe vonina mpandroso ny tanindrazana marina vetivety kely le tokony ho afaka io fahantrany eto amintsika. Nisy nanao famakafakana taona vitsivitsy lasy efa raha makavely hoe ny mifandray amin'ilay fanazavanao teo ihany mola izy hoe ny ray isanjato amin'ny olona mipetraka, tsy hoe malagasy fa olona mipetraka, ray isanjato amin'ny olona mipetraka eto Madagasikara no mifehny 50% eo eo ny toekareny tafiditro anatin'io ray isanjato io nefa mivahiny sy malagasy vitsivitsy. Zany hoe ny ampahany be amin'ilay toekarena malagasy amin'izao fotoana izao any efa ny vahiny no tena mitantana anazy sy mitrandraka an'ilay izy. Inona ny mety hoe tokony atao raha hoe tiana mba hivoatra kely, mety tsy ho ray isanjato fa mety mba raha hoe mba tiana hivoatra kely mba hitombo a le malagasy hoe tafiditra anatin'ny hoe mifehy an'le tontolo toekarena amin'ny ankapobeny, inona sy inona ny dingana tokony ataontsika, corruption ihany ve sa ankoatra ny corruption mety misy zavatra tokony ho jerena manokana? Za aloha hoe manam-bola ny vahiny a tsy hitako zay maharatsy an'izany aloha izy anam-bola,
fa ny tanjona dia hoe mba atao koa izay mahatonga ny gasy ho anam-bola. Le fananana vola nge tsy tena hoe tanjony. Raha amiko manokana aloha izay zany mampianatra aminay école de commerce, ny ampianariko amin'ny mpianatro tsy le fahazahoana vola ny tanjona, fa ny fahafantaranao hoe inona ny besoin, inona ny tadiavin'le olona amin'ity faritra tya, de omenao le service na omenao le tsy omena moa zany fa varotana le service na le bien zany a, la le entana, de rehefa tian'ny olona le servicenao na le entanao a de manomboka amin'ny tombony fivarotanao de eo ianao mahazo benefisy. Matetika zany a ny olona manam-bola tsy voatery hoe olona mangalatra fa olona tena hoe sady niasa tsara izy a, nanome fahafaham-po amin'ireo mpanjifa izy a, de normal izy raha manam-bola. Ka zay zavatra izay no mila toanana ny gasy mba afaka manao amin'izay. Eo amin'le fanohanana tena problème tsika fa zaho mihe matombo tena enjana be ny entreprisenjareo satria ny fanjakanydrareo manohana azy sady mahazo financement izy, ny mahazo formation izy, ny mahazo garantie izy. De tokony mba manao an'izay koa tsika hoe omena financement le société gasy a, omena formation le société gasy a, raha ilaina maka expert a de miforme eo de après anao l'expert a de mandeha manao an'ity atao hoe transfert de compétences na transfert technologique de ary firenena rehetrarehetra ny manao an'izany daholo. De tokony ho zany ny ataontsika, avelo izy manam-bola vahiny aloha izy anam-bola fa tsisy problème, fa mino fa raha tena votoa raha ohatra ny hoe misy manohana tsara ny entreprise gasy a, na resaka financement io a, na resaka formation, vongamontsika adala nohonjareo tsy afaka hoe aresan'zareo, vitatsika mihitsy mandresy an'ireo a. Betsaka nge ny ankizy na gasy na vazaha, zay zao mpianatra hoe misy vazaha tonga mianatra hoe tonga gasy mihitsy mianatra any ivelany a, betsaka mihitsy ny gasy mahay nohonjareo vahiny raha tena marina. Za tsy miteny hoe ny vahiny rehetrarehetra resitsika, tsy miteny koa hoe ny gasy rehetrehetra de mahay bidolo, fa tsika tsisy mahafa mihitsy ny gasy amin'ny amerikana amin'ny sinoa samy mahay, fa tsika tsy ampy tsy ampifanohanana ny problematsika. De le concurrence nefa mafy be, de rehefa tratra le concurrence ianao zany de zareo miangiza miangiza, ianao makely makely. Ny faharoa koa de ohatrany manana impression indraindray hoe rehefa vahiny ianao ohatrany tsy mamenatra an'le gasy any manao corruption hoe bon mahazo favirotro ianao de tia ny contrepartie any, de manana ohatrany hoe manana privilège zany zareo. Fa rehefa gasy izy a satria io moa samy any am-piangonana de mody miavina hoe za tsy manao an'izany za mpivavaka, nefa ale voira izy mihitsy ny lehibe any corruption ambadika eo avy eo. De eo koa zany hoe tokony ny règle du jeu mitovy foana rehefa même traitement a, na karana na sinoa na vazaha na gasy, fa tsisy matahotra mihitsy hoe mivazaha mahaino tsika. Za zany tsy miamby hoe tsika mahaino mivazaha, fa za kosa tsy mihino hoe mivazaha mahay kokoa, tiako tenena mivazaha ao anatiny daholy a, na maintsy na fotsy mba akoatrany gasy zany. De eo zany hoe raha mahintsy tsara mazava tsara ny règle, mahazo fanohanana koa ny gasy a, mahazo formation tsara, hitako fa tsisy tokony atahorantsika am'izao tsika tokony manomboka tonga saina am'izay koa aloha a, fa raha mbola mitoy zao a mety afaka taona vitsivitsy tsika de mety ohatra ny palestinianna, zany hoe tsika ny tompontany fa tsy ho lasa tsika tsony Madagasikara satria ny akamaroan'ny tany mazava ho azy tsy maintsy lasa manam-bola. Nefa mpanam-bola aloha ny akapobeny tena mpivola am'izao de ndrareo vahiny fa tsy tsika gasy. De tena tokony tonga saina zany tsika de maka fipetra aingana am'izay, fa raha matoritory eto tsika de tsy ho lasan'ny vahiny ty firenentsika ity. Engany mba tsy ho tonga am'izany, ary mino fa tsy ho tonga an'izany fa mba mila mifo am'izay. De miteraka adihevitra ihany nefa le izy hoe amin'ny ankapobe zany le toekarena efa somary vahiny no tazo mifehy an'le izy a, ilaina ihany nefa ny mbola miantso vahiny satria nareo firenena matanjaka rehetataritra am'izao fotoana zao mbola betabe ny mbola miantso fa ma tsy mbola vahiny, zay zavatra tsy de ataotsika loatra ohatra tsy maharesy lahatra loatra tsika sa ahoana ny fahitanao anazy, tena hoe tsy de maharesy lahatra tsika amin'ny hoe fitsoana fampiasam-bola vahiny am'izao fotoana zao. Reo raisina hoe nosy kely ohatra ny nosy maorisy a mitovy amin'ny vola ampiasaina eto amintsika ny vola eo aminy, efa mponao amin'ny ray tapitrisa tsika efa mananiky ny telopolo tapitrisa am'izao fotoana zao. Inona ny atao mba tokony hoe isarihana kokoa zay resaka famatsiam-bola vahiny zay, sa hoe matahotra tsika de sady miafahafa eo de tsy tonga ny vola tsy tonga ny asa? Za aloha tsy hoe tsy mahasarika investiteur eto amintsika, tsy marina zany, mety tsika angambany tsy mahay mandrisy lahatra na hoe mbola miverina ihany hoe mety le contrepartie be loatra de ny sasa miteny hoe rehefa zany de zay tsy andeha. Fa raha ny viariana misy eto Madagasikara tokony
tokony miatiry investisseur rapidabe mihitsy na ny sinoa fotsiny any ara ny miteny amintsika e maninonareo mbola any amin'ny occident ihany mindrambola fa maninona efa fantatra fa any Chine zao misy mivola ny fantatra fa ny Chine zao any anisan'ny manao produit industriel sady betsaka no qualité tsara fa zanany olona miteny hoe raha vo sinoa de ratsy tsy marina mihitsy zany a ny sinoa arakarak'izay volanao akely ny volanao de le ratsy nominanao fa raha volanao betsaka de homenan'ny qualité tsara ary indraindray ary misy tsara noho ny any ny any amin'ny tandrefa na ny zavatra andrareo donc zany a efa tokony ovana ny mentalité atsika fa tsy hoe talohany ny occident natanjaka de zay foany fa amintsika ami'teny zao a efa ny orient ndray efa ny tsinanana ndray zao ny ekonomia ka raha tsika mitodika ny tsinanana miteny hoe mindram-bola aminareo zay marina mafy firy be deaibe mihitsy ny vola afaka ampidirindrareo ary zareo nge mitadiditra eto e hoe ifanampy amintsika izy aloha tsy hoe manao dan a fanjaranao zany miaro ny intérêt anao anjaranao fa mampiasa volo hoe atao gagnant gagnant le izy zay nge mahatonga andreo firenena afrikanna be dabe ny lasa manana autoroute port matanjaka be aéroport ngeza be satria zareo miara-miasa amin'ny sinoa za tsy miteny hoe sinoa fotsiny arahantsika miasa tokony hoe afaka miara-miasa amin'ny retrarety tsika misokatra miaraka amin'ny sinoa tsika miaraka amin'ny kanadiany tsika miaraka amin'ny suisse miaraka amin'ny frantsaina tsy problema zay olona te investira fa hoe zao ny règle gagnant gagnant a de tonga avynareo mahazo a de nyfirenenay koa mandroso fa tsy mino mihitsy ny a hoe ny tsisy investisseur te ho avy aty mety possible ny mahatonga Maurice a matanjaka be a de satria amin'ny maizy anglophone ny firenena anglophone matetika aloha nahazo aide bebe kokoa noho ny francophone ny antony a de satria zareo anglophone amerikana sy ny anglisy a ny tena azo atao hoe tompon'ny finance fa roa manarakaraka an'izay a i Maurice place ohatra ny hoe atao hoe paradis fiscal de be dabe ny olona nandefa ny volany tany a de reny moa ny natao hôtely tany avy eo ny fahatelo a Maurice firenena kely a mora kokoa no mitatana firenena ary zay indrina matsy important bien le décentralisation sarotra be mitantana firenena angeza be ohatra ny tsika io fa ny tokony atao a de tokony manao districta autonome économiquement fa tsika mbola firenena ray ihany fa hoe samy mitantana ny ekonomiany a isaky ny district satria ny districta mitovy tay amin'ny Maurice Maurice a 11 milliards de dollars amin'ny PIB eny district eto amintsika 119 ça fait zany tsika multiplier par 110 ny 11 milliards de dollars mety mba mahita zany tsika ny any amin'ny 1000 milliards de dollars any zany tsika ny PIB 300 zany ny PIB antsika raha vita hoe mandeha ohatra Maurice daholo ny district amin'izao nefa tsika ny PIB a Madagasikara ray manontolo 10 milliards ambanin'ny Maurice de zay mihitsy mahatonga an'le hoe tsy mety tsony le centralisation fa tena décentralisena ary le décentralisena tsy hoe homena 2 milliards dariary ny gouverneur de hoe ampandrovy tsy pose 2 milliards dariary zany tsy mahavita lalana akoriny fa tena homena autonomie mihitsiny a fokotany districta ny mba hoe tena afaka mampandroso amin'ireo faritra reo a ny any na région ary hitako mbola angiza loatra fa ataonao districta le izy de tena voafehotra amin'ny Maurice voafehanao tsara mihitsiny a ny ekonomia an'le izy de zay zany a no hitako hoe mba ahafahana ohatrany hoe manatsara ny ary tena hoe ahafahana miady am'le fahantrana zany fa tsy ho resy mihitsy ho fahantrana io ary mampalahely be tsika tena manan-karena de mahantra foana noho ny inona noho ny zavatra vitsivitsy fotsiny ange ny amboarany ary matetika ary ny fahitako an'le izy raha jerena ny tantaram-pirenena atsika ohatrany hoe fitiavatena ny tena betsaka raha vita fotsiny zany miala am'le fitiavatena io fa mba hoe rehefa tonga ao amina toerana hahafahanao mana zavatra ianao de tena hoe mitsinjo ny saramba bembahoaka de mety hitako hoe ampiova zavatra be dabe eny are marina fandarantsika faly raha makavelo meko mihitra vitsivitsy ianao angambany amin'ny tinana sy amin'ny tana hevitra hoe ahoana ny tena tokony ataontsika mba ho fanitsiana zay tokony ho izy amin'izao fotoana iverenan'ny fisokafan'ny lanitry Madagasikara zao ndray anatsara kokoa ny toekarena nena aloha ny fanoriko amin'izay eo amin'nysehatry ny tourisme moa de ny fanirinay zany de mba hoe hisokatra foana amin'izay ny frontiera fa tsy akatona ntsony anjarany tokony andraikitra amin'ny resaka fahasalamana no ahita hoe ahoana no ahafahana manatsara ny fiarovana ao anatin'izany rehetrarehetra zany a fa
ny resaka amin'ny resaka ekonomia dia tena manapotika ny ekonomia antsika mihitsy ny fanakatonana frontiera. Rehefa ny ekonomia mipotika, be lavitra noho ny olona matin'ny COVID, matin'ny hanohanana. Dia izay no mila tsinjovana, tsy mila titenintsika fa mila mijery. Ny olona eto Madagasikara ange mila fantatritsika fa multiplié par deux isaky ny 20 ans de population. Zany hoe ao anatin'ny 20 taona zany tsika dia eo amin'ny 20 million eo a ny olona teraka. Ça fait zany 1 million par an zany ny teraka. Eto Madagasikara 100 000 ange zany par mois ny olona teraka. Nefa raha vao maty ny anoanana ianao dia io 100 000 zazakely teraka 100 000 par mois io mety ho faty. Dia jerevao amin'izay hoe inona ny tokony atao. Ho bloquenao ve ny ekonomia satria ianao matahotra COVID, nefa ny COVID ny olona antitra ny tena vonoiny, sa hoe sokafanao ny ekonomianao, avelanao mandeha ny tourisme, avelanao mandeha ny commerce, avelanao mandeha tsara mba miasa ny olona mba ahafahany mitady sakafo a ary manatsara ny fari-piainany. Dia zay zany mba hitahita hoe mba fangatahana, dia fangatahana koa moa zany hoe mba tena hisy transparence a, les grands projets miniers ireny tokony alefa haingana mba ahafahana tena hoe mamorona asa fa satria tena mijaly a ny vahoaka malagasy. Inare, mankasitraka anao fandramaka velona vahiny teto amin'ny fandarana. Somary nifantoka tamin'ny tontolon'ny toe-karena ny fandarantsika tamin'ity androany ity, dia mankasitraka antsika rehetra ihany koa nanaraka izany fandarana izany a. Mametraka ny veloma finaritra indray tompoko lahy sy tompoko vavy.